Tontolo fitsarana kosa indray tsy mbola misy hatramin'izao ny marimaritra iraisana eo amin'ny mpitondra fanjakana malagasy sir zareo nivon'ny syndikat ny mpitsara eto Madagasikara tsy nahafa-po mantsy ny dinika izay fanaovan'ireo tonto ka maniry ny ona mivantana amin'ny filohan'ny repoblika andriamatoa Erajaonara Mampianina mihitsy ny syndikat ny mpitsara ahafahana mijery fotony ny vahaolana ahafahana mandravina ny zava-misy. Tsy afa-po ny SMM tamin'ny resaka ny fanaovana tamin'ilay adiniky ny telotonta dia ny syndikan'ny mpitsara ny ministeran'ny fitsarana ary ny fiatidiana ny primatura. Tsy nisy mihitsy ny zavatra mivaingana nodinina raha ny fanazavana any hoe tsy ny filohan'ny syndikan'ny mpitsara fa ny Ersoa Herinaivo. Noho ito zavatra io dia mangataka fionana amin'ny filoham-pirenena Erajaonara Mampianina izy ireo manome herinandro ny fitondram-panjakana ireto mpitsara ireto amahala ny olana misy. Erinandro izao nomenay ny fitondram-panjakana satria hoe nangataka fionana tamin'ny filohan'ny repoblika izay nanomboka tamin'ny 17 juillet ka hatramin'izao ntsika miteny izao efa firo ntsika izao dia ny amin'ny youtube moa izy niteny hoe voaraina ny fangatahana nefa misy zavatra tsy maintsy ifampidiniana aminazy ny vantany fa tsy vitany fotsiny hoe hovaliana eny amin'ny le rendez-vous ny fitakinay ka lazaina fa voaray le izy. Tokony andray andraikitra manoana ny olana misy eo amin'ny lafin'ny fitsarana ny filoham-pirenena ho hiatrany ny syndikan'ny mpitsara fa tsy tazana sy angina fotsiny. Ny famelana ny fitsarana hiasan-kalalàna dia tsy midika veliveny hoe jerena fotsiny ny zava-mitranga sy ny olana eo amin'ny ity sehatra ity hoy ny filohan'ny syndikan'ny mpitsara androany. Ny magaron an'izany atao hoe indépendance ny fitsarana izany a tsy vitany hoe mitazana fotsiny sy mangina fa misy fepetra raisiny responsabilité goavana be izany a ary tiana izy andray ny responsabilité any dia amin'ny fionana io izao anao mila zanay anazy raha mbola tsy fantan'ilay responsabilité hoe reto anie ilay responsabilité anao andray anto filoha dia miantra izay fa izy aloha efa laza fa vonona dia izay koa efa miandry na andro andro izao ary izy miteny hoe tovavaka dia tonga izay. Tsy manakatombaravarana amin'ny fifampiresahana kosa ny SMM raha nivoalazan'izy ireo androany ary tsy manana eritreritra ny sitaka ao anatin'ilay dinika ny telotonta ny tombontsoa ny vahoaka hatrany no katsahina ho ihany fa ny Ersoa Herinaivo.